Degré K ny maripana sy ny toetr'andro. Salama daholo tompoko. Toy ny ahoana indray no mety ho toetry ny androntsika ny alarobia fahatelo ny volana jolay 2013? Raha ho an'Antananarivo aloha izany dia ho lalovan-drahona ny maraina fa hisava mihitsy izany ny hariva ary hanodidina ny 12 ka hatramin'ny 20 degré ny maripana. Any Antsirabe kosa dia fifandimbiasan-drahona sy masoandro no mitoetra ny maraina ary hisava ihany koa izany tolakandro, 7 ny maripana ambany indrindra, 21 degré kosa ny ambony indrindra. Raha Fianarantsoa indray no asiantsika teny dia hifandimby rahona sy masoandro ny maraina ary hisava tanteraka izany avy eo fa any amin'ny faramparan'ny folakandro iny mety ahitana erika manify, 21 degré ny maripana ambony indrindra. Raha Toamasina indray kosa dia hibaliaka enga be masoandro mandritra ny tontolo andro ary vinavinaina anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 27 degré ny maripana. Any Sainte Marie no hisy erika manify ny maraina fa hisava ihany izany avy eo, 20 ka hatramin'ny 25 degré ny maripana vao vinavina. Raha Antsiranana indray ary no asiantsika teny dia hibaliaka enga be masoandro mandritra ny tontolo andro, 20 ka hatramin'ny 28 degré. Toy izay ihany koa any Nosy Be, fifandimbiasan-drahona sy masoandro no mitoetra, 21 degré ny maripana ambany indrindra raha toa ka 28 degré kosa ny ambony indrindra. Any Mahajanga dia mbola hibaliaka foana enga be masoandro mandritra ny tontolo andro ary tafiakatra 31 degré ny maripana ambony indrindra. Mbola hibaliaka be ihany koa ny masoandro any Toliara, 16 ka hatramin'ny 30 degré. Tsy afaka an'izay nefa any Morondava fa mbola ho manga ihany koa ny lanitra ary 30 degré ny maripana ambony indrindra. Ary farany raha eto Madagasikara, any Taolagnaro dia ho manga ny lanitra amin'ny ankapobeny ary vinavinaina ho 26 degré ny maripana ambony indrindra. Raha ireo nosy rahavavy indray ary no asiantsika teny dia fantaro fa hisy ora rotsak'orana ny maraina any La Réunion fa hifandimby andro rahona sy masoandro avy eo. Any Maurice kosa dia ho maina tanteraka ny andro. Toy izay ihany any Comores, hibaliaka ingaby masoandro mandritra ny tontolo andro. Ary farany any Seychelles dia hisy orana tandrifin-drahona ny maraina fa hisava ihany izany avy eo, izany hoe hifandimby andro rahona sy masoandro avy eo. Tsy miova ny fiposaha-masoandro amin'ny 6 ora mahery 23 minitra ary amin'ny 5 ora mahery 24 minitra hatrany ny filetehany. Izay izay ary mahakasika ny fampahalalana ny mety ho toetry ny andro iny, ankasitrahako ianao nanaraka an'izany hatramin'ny farany ary manasa anao tsy hisaraka amin'ny Kolo TV mandra-piresaka tompoko. Degré K, ny maripana sy ny toetr'andro.